Free to know
If I
Ed è vero che fatia, qui amo chorar. Formato casi ama tu não me jurou. Sei quase me chumula tamam. Eu vou chorando briga e te comigo sou. A minha menina faz amar.
清楚，遥远发来发光的飞机，就该兄弟把的爱，就该兄弟把的爱，就该兄弟要爱，就该兄弟不需要，就该兄弟把的爱，就该兄弟把的爱，就该兄弟要爱。就
名字，其实从来不该飘无所谓，有我的人呢？放开所有手腕，曾经有的路，让天地没我们。跟你分分我年纪间，让我幸福体会。很高兴。I feel that I'm only subjected, facing out of the moon. 你的风流记在背包的那段里头，在你风来中，放大你发生那热情，那套住了梦，又或许我在不敢想起那夜里我们那记住。曾经有的路，让天地没我们，等你发路，我年纪间，让我幸福体验，很高
If I don't know what's right and what's wrong, I figured it the good. I found the fear the good. You're riding on. I'm playing your shine. So feeling no giving to. I'm moving for. Turn down and now. We are right now.
lo fava di tu e adesso sono tutto di sono amico 만나는데 집에 나이 somebody I'm naive every day 넌 믿던 나의 shine you're shine 너는 내 집에 right now you're shine
우리 세워졌네 어둠보다
aja, etwa misal tulisan mulai tanpa wujud penghasilan lunas malam mulamis saya jangan diceritakan tiada lagu for nanti fanaku pergi satu kenal cinta
Elia, greet personally my beloved Dadavan, great kiss to him. And also, Elia greets my beloved Yahushua, and great kiss to him as well. Here we come here together get to know well our path, and get to know what you do and what you should do. Do not deceive yourself like you're going to go to the heaven of heaven, but you're not. Do not deceive yourself. And I never stop telling you that be careful not to obey the words of Elia. And if you are willing to go to the heaven of heaven, remember the words of Elia, because the words of Elia is the best. Do not keep anyone else's words, but only what Elia has given to you. That is good for you. And you have to be obeying the words, but do not just merely listen to it.
and just don't listen the words, and you forget it, and you do something against of what the words has told you to do. But remember my words. You have to meet me when you die, because that is the end of your path. Even if I'm not going to judge you, that the path to go to the heaven of heaven is through me. Remember that. Even your access to go to the heaven of heaven is through Elia. No access, no authority for you to go to the heaven of heaven without Elia, because Yahushua has already arranged and appointed that. Here we come here to go to the heaven of heaven, but not to go somewhere else. So be careful not to be silly and undervalue the words that I have given to you. Nothing else. What is important besides the words, and that words is the one which is going to protect you and guard you, and all the words that I have given you to go to Yahushua. That is the words of Elia. Be careful not to undervalue the words. When Yahushua is about to leave, he stated to disciples that the words I have given to you is life and spirit, and go live according to the Spirit. Those are all comments. Because the words that give eternal life are the words that Yahushua has given to reveal and to talk. And that words is the one I have given to you. The words that give you eternal life. That means be careful with the words I have given to you, my words to those who are going to go to the heaven of heaven. You don't have authority to go to the heaven of heaven without me. Like Yahushua was here, Yahushua said that I am the way, the truth, and right. No one can go to the heaven of heaven without me. But Yahushua will come back again to destroy your words. But if you want to be called, if you want to be saved, follow the words. That's what I have told you, that if you want to go to the heaven of heaven, seek favor from me. Because if you do not receive any favor from me, I'm not going to take you to the heaven of heaven, because you just ignored me and naughty. I'm not a mindless one that I will bring you to the heaven of heaven. But if you really want to go to the heaven of heaven, get to know what you should do. Get to know the things that you have to pass through and correct it according to what I have guided you, because you are going to go to the heaven of heaven. How can you go believe Yahushua you have not seen? But that's the reason why I said to you, the words is we are strict in the words. But if you do not want to go to the heaven of heaven, don't care about the words, and you just not going to go to the heaven of heaven, but to those who only obey the words from Yahushua that I have given you, so that you become people never seen anymore, those are the only people who are going to go to the heaven of heaven.
And the reason why you obey the words, that means you love Yahushua. And if you love Yahushua, you love Elia. And that your mouth say accept yes. I said, are you going to follow the words or not? And you said, reply, yes, I will. But that's not what
maitsy be ny teny hoe halako nareo vehivavy mahatsiravina nanatona tsy mba mahitsy nareo tena marina no tena mahay mamitaka be nareo eva zava ny teny hoe aza raha mianatra mamitapitaka fa nareo tsy mahay an'izany no zay rehefa tena mitaka zay ny tena mahay mamitaka lavitra mihitsy fa izy ny tena mpanao film raha tsy midadany rehefa natoloko nareo hoe raha fantatry ny devoly nefa ny fahafatesany osy hoany efa votra zao tontolo zao fa tsy ny volohany eny iny fa tsara fitakanay mihitsy ny devoly ka tsy mahery ny devoly na ka aza mianatra izay ny fitahana fa ny devoly ara vao fitaka ny teny izy nanaovanay anazy ka soana hoe mieritreritry hoe zay ho any amin'ny lanitsinaty ho any amin'ny lanitsinaty le fa manome valy tsy hoanina reny niza taminareo nanambany ny teny Elia efa midy ny lanitrinanity no hoany zay taoko enareo tsara am'izay mihitsy hoe dana mitady mpamahy zay nareo atsomy zay mahavaovany zay teniko zay niza nanambany ny teny Elia vekrena efa midy ny lanitrinanity aminareo aro an'izay mbola manao manaraka efa midy koa lanitra taoko aminareo am'izay hoe iza zany Elia zany ratsy mihitsy ny lesa zay ny fehiny teny androany aoko mpakatony teny ho azy mbola mieritreritra ny mbola miazakazaka eny amin'ny aosy aoko mpakatony teny rehefa tsy raha zany teniko zany tsy olana mihitsy fa tsotra kely koa izy tande miobotra automatika amin'ny fanahy masina ao zay tsy manaraka teny didiny eny amanomboka androany am'izay zay tsisy fanahy masina mazo apelaka itsona mitarika olona hoany zay rehetra manohitra ny teniny Elia zay efa nomeny aroso teny Elia nefa fa naroso taoko eninareo am'izay zany hoe misaraka direko taminay zany ary tsisy famondram-potsony rehefa tianareo moany aminay dia tehirizo madio lalakaleanareo nandefitra taminareo foana mahatsiaro nambanenareo rehefa nandefitra taminareo natanareo tsy mitsina dao zay niteneko avitanareo le modinina fihetsikehtseny amin'loka eo tsy tena gantinareo tongavana modinina fihetsikehtseny eny eo azanadraka rehefa aveo le ataonareo zay ny teny Elia azy za fa manomboka misitakytsika zany fa mpisitaka am'izay tsika manomboka eto rehefa manambany any dadanay avasy osoa dia tsy miaraka amin'ny Elia zany zay manaja ny Andriamanitra anay any no miaraka aminay rehefa tsy anaja ny Andriamanitra anay dia aza miaraka aminay dia vita avy nytenenina amiray aman-dreny efa tokony tonga saina zany satria fa navelombela teny hoe teny Elia azy ambany tokony efa momay zany nadolo zany efa nitenitenena tamina fa tsy raha mazava zany fa na dia miteny araha teto hoe aza mitaingina an'io zavatra efa nteneo soa tsy mety mitaingina an'reny fa mazava fa mitaingina nareo any tsisy afaketiny any hoe tsy mitaingina fa modifanina fotsiny efa vo natoko hoe tsy miditra lalany aminareo tsony fa efa ao ny mpamaly anareo ary efa sokafako ny lalany mpamaly anareo aleo izy anao anareo rehefa zay nitadiavinareo rehefa tianareo zany miady aminay dia tena tovy miady araka tsy nany tovy miady araka tsy nany ary ataonay enonareo am'izay mihitsy ny hoe
manao ao ny ary efa misitaka enina re am'izay za raha manao hevitra mihitsiny hoe raha tena maherina aloha za mivavaka tetso manomboka rapitso andana makany am' jesosy dao manomboka rapitso fa zay ny mety aminareo io andana makany am' jesosy nareo nefa za mazava be fa raha any am' jesosy nareo tsy sakinareo mitondra kapakapaka matao am' jesosy tsy sanareo mitondra lely any tsy vitanareo zay tsy vitanareo nitondra lely akandonareo maloto velena dia ho any am'ra jesosy tady hevitra tsara nareo fa rehefa ny andriamanitranay ambaninareo fa raha le ho any avolonareo tonga ny avolom-pirenena vitanareo mihitsy manofa akanjo oentina ny avolom-pirenena iseho anaty fa ny andriamanitranay tena mambaninareo mihitsy nefa elinareo lalàna hoe miderany avy amin'ny fiangona masina amin'ny fiangona masina rehefa nampianarina tato zany fa menatry nareo le manao tsara ho any Ahosoa menatry nareo le hoe ho any amin'ny Ahosoa nefa manao tsara dia ampiarina aminareo koa le teny hoe satria menatra anareo zay Ahosoa za koa menatra anareo ka tsy handray anareo za fa mamenatra ana koa na mahita anareo azy very tsara ny tempo fa tsy mba mitodika any amin'ny mahata zany teny zany zay tsy mba manana ninninino tsy mitodika makany zany teny zany fa ny mahata tsy mananina tsy mba bedy am'izany teny zany iny arany mba ananana tsisy olana mihitsy izany fa ny manana eopelatana nefa tena tsy nirahinao mihitsy nle sara mananondaninao hitatsika eny any mitoy dia manoro hevitra zay mbola andika lalana ohatra am'ireny hoe aza makatytsony fa raha katy anao zavatra fa mpilananao tsy maninona fa tonga avaty raha ifandona amin'ny ely any mpilananao dia makanesina ty fa ely afa tena am'izany mihitsy ny izy zao efa am'izany sehatra ary efa vonona am'izany mihitsy na me faramakaiky na me faramakaiky efa niteza efa zay vonona tany amin'ny fahafatesana nareo tsy vonona am'izany nareo fa zay vonona izay ary raha vonona ny ady fahafatesana nareo ny fahafatesana naranareo daholo zay teneny fa ny tsy fanaranareo ny teniko mahitana vatra le olona tsy ady fahafatesana nareo fa ny fiainareo ny mahafinatrinareo ary nalakareo ny mahafinatrinareo ary zay mity aminareo ny tena ataonareo azany mahatonga namaprisika am'izay hoe toizy le ataonao aza janona tsony le fanaonao fa ataovy fa rehefa mahita fotsiny ady mety fotsiny fa zao ara nefa le izy ara tatinao teny hoe be dehibe zahay le nanao tsy mety fa tsy maintsy vahanao tena vahako mihitsy ny izy fa vahako asiko fampimeza no anatiny hoe le ty vahana fa miantsy vahako aty zay le ndasinaka foana zay rehefa be dehibe miara-manao tsy mety io lamina foana mbola fanambanina ny Elia ihany zany zao foana ny teniko aminareo na iza niara-ny fibedesan'ny Elia ka natezitra ny Elia dia tsy voavatsony fefa any amin'ny Ahosoa iny no mipaka raha tsy hoe ao ny Elia manokana mihitsy ny angataka amin'ny Ahosoa fa ao iny Ahosoa fa tena zao zay Ahosoa va mety amany fa iny foany zahatra mitranga mandona ny Ahosoa sy dada Iava atranga tsy mety amin'ny Elia zay fa zay ny namorana ny Elia hamaly any dada Iava ary amaly ny Ahosoa ka na iza nanambany ny dadanay tsy Ahosoanay ary manao tsinitsinina azy mianaka dia fahavan'ny Elia rehetra tsy nametraka sentiment am'izany mihitsy ny Elia tahaka ny Elia tsy nametraka sentiment mihitsy ny tamin'ireo ray aman-dreny navelaka iverina fotsiny nareo fa zaka mamanareo zao ohatra zay koa le manao kapa mahazo miverina tsara aminareo ary vomaina aloha porisiko reny fanasany Ahosoa fa hitatsika eny mitony
araka le teneniko taminareo mahazo manao ny adalànareo mihitsy nareo fa hoetantsika eny mitoy tsy misy resaka lavabe ntsony zao nefa mpanontany be lehibe ntsony efa eninareo ny fampianarana sy ny teny efa be zay eninareo zay ary efa tsy mifanaraka ny lalana sy ny teny tsika anareo ny anareo zara ny mba metaka fanteny fa naninona tsy narana le teny aza menomenona fa izany hoe metaka fanteny fa maninona tsy narana le teny nefa dia niaranay dolo ny sofina dia maninona tsy narana ny teny ary maninona tsy mba mifampibedy nareo fa rehefa mody aty nareo fitratra ny fididezako dia wawawawawawa fa nganao tsy mba nifampibedy ny ivelany tany nganao tsy mba nifampiteka ny ivelany tany asoloko manokana amin'izany zany ny présidentenareo misy zay tena nivazavazanareo rehefa tsy mety ny ataonareo lasa alanareo koa kinora anankiray inareo mantsy raha vao mivazavazanareo dia alanareo fa ny anay rehefa ny izay tena tianay le mpivazavaza ny mpanao ratsy ny mety aminay lay tsy mba mety manaiky fihavanandemono no mety aminay ary reny tena mahafinahitra aminay re satria reny ny tena tsy manaiky ny faratsiny reny ary miady amin'ny olona mpanao ratsy fa ny olona mpanao fihavanandemono mahita tsy mety dia mody tsy miteny satria anao matahotra olona fa tsy mba matahotra le namonjy anao tsy mety aminay ianao tady amin'anay ny vateny tsy mety aminay ianao ary tsy mety aminay rehetrarehetra ianao toerlantilanta rehetrarehetra ianao na natao vo fihavananao zay havananao any fa aminay tsy mety zay aiza misaina anao makasy fonda rehefa kely mifamoatrala tany sady manao azy anao zao ny faharatsy tena manerika be ny tenanareo sy ny vatany anareo fa tsy mba misy eo aminareo mihitsy tena hoe iady any amin'ny mety olona manao tsy mety fa aleonareo miavana monina fa miady amin'ny ahosoa zay ianareo zay fa tsy mba aleonareo miavana amin'ny ahosoa mba iady aman'olona hitako mihitsy zany tena narehetrarehetra mihitsy zany hitako mihitsy zany tena fiainanareo zany tena navadiky ny devolo ny lohanareo fa hitako mihitsy izy fa tena mody natao ny devolo hoe fankatiava zay ny tena ataonareo dia le fifankatiavanareo tsy natao hifampibedesanareo mihitsy nefa dia tonga ny fanoerana ny dada iavany fifankatiavanareo fanoerana ny ahosoa ny hafarany fifankatiavanareo na piadanareo any amin'ny dada iavasy ahosoa ny fifankatiavanareo fa raha nahitana aminareo nao tsy mety anao tokony fampibedy satria niarana enao le teny tatao fanjakana masina nareo niarana eny tatany enareo sa tsy naheninareo naninona nefa tsy naibedy amrenareo hitanao hitany fenifahoatrany iomanoasina io ny tanan'olo tazany lafitablika io fahoatrany zany ohatran'izao efa lasany izy zavatra rehefa mirava ataonao ary tana fiainao rehefa mirava atao ny tira tenenina amin'izany sa rehetrarehetra zany dia tsotra aleonareo ary liavana aminareo samareo fa tsy liavana amin'ny dada ataonareo ahoana zany le hoany ny fampianarana natao ho fantatrinareo mba haizanareo miady domenareo daholo ny fampianarana toromarika reny zany ny atao hoe fampianarana dia toromarika afana makany amin'ny lantilanty fa io lantilanty idiranareo nefany a misy tompony io ary ny tompony io dia dada iavasy osoa ary ny lalàna an'ilay tompony dia mazava be hoe rehefa tsy tianazy nazo makaty mazava zany fa raha tianazy ianao dia manaja azy ny dikan'izany fa tsy manambany anazy ianao dikan'izany naneno nefa nyzany ny zavatra miseho aminareo ohatry mpivady nareo nanina naveranareo andehanao kapakapa mivadinareo
zanakanao manina na velonanao kapakapa zany iny zao ny sary le faratsy le ray mandeha nanome telefônina ny zanany samy alaka dolo raha vahita zany io sary io mazava zany fa fiatsaram-belatsiny be lehibe azy rehefa eo ambany masoko dia mody hoe arahana ny teny fa rehefa nivelona aloha tsisy manaraka ny teny io mazava be zany dia zay le tonga nanteny hoe dia ho hitatsika eo efa fifandomana direkta meliana tonga rary namitaka ny eliana reo dia ho hitatsika eo ea tonga nanteny tamoareo hoe dia ho hitatsika eo am'izay ny toy ny fananambaninareo avy any anareo ny fanambanina fa tsy avy ety aminah avy any aminareo io samy mitsapadolo hoe vadinao ve eto anatin'le sary zanakanao ve eto anatin'le sary raha vavinao ve eto anatin'le sary raha niaraka anareo teny andala hoe dia mitena hoe lianabavy raha vavinao mikapakapa batazanao ve le nabavinao hoe may kosa e manana kiraro iny anao dia hoana nefa kapakapa kosa netinao makary amin'ny soa nefa anao fa nahazo teny hoe manajany avany fiangona masina fiangona masina ve ny kapakapa retinao iny fa ho aniza nefa le kiraro nefa petraka dolo ny fanontaniana aleo apetraka aminareo le fanontaniana fa tsy mila valy avenareo nefa nakela fa ela tsy mila valy antsony zao miara maharikoriko be anazy hoe sary nataonareo tena anako mihitsy mieritreritra anazy hoe tena mba tsy izy kosokosako hoe tena name tsara velatsika olo eo sasany efa mpanao ratsy dia le mahita an'le manao ratsy ga misy miteny koa zay nareo ve teny zay efa teny raha niteny anao efa nivan'io zay teny raha tsy mioka izy nanatinateny hoe zay tompo mahita sarotra zao nga nareo nanaraka an'izany teny zany zany ilazaka hoe narehetra rehetra io eo nakan'izany resaky zany kao natonga anahteny hoe zaza marababaina ntsony aza miteniteny tahiny ao so ambasadera ntsony manombozo zany teny zao aza mbatao zay tahiny ao so azy zay fa za tsy tian'zao tena raha vo miteny tahiny ao so atenynana reo misy valiny za tsy tenina ny valiny misy valiny aza manao anazy ao so aray teneny amin'ny kafana raha nany amin'ny mamany zay ataonareo any tsy okony zay fanaranareo aminazy zay fa izy zaza marababainareo tsony fa manomboka tena matezitra am'izay tsy mahay miaraka amin'olo ohatran'izany ela zay na toe ele am'izay raha tsy hainareo zany ele azany tena strict am'izay ataony zany raha tsy manaiky sy tsy mankasitraka mipetsara velatsy hananay mihitsy ny zany fa rehefa ity an'izany atao hoe iaoso azany ao dia mankatomiteny ny fantatry fa tsy manao zao fiatsaram-belatsy ataonareo zao aonao moa tsy atamin'ny voamasonareo amin'le sary rehetrarehetra reo melatry nareo manao tsara satria zay izy hoe melatry nareo nateo hoe dia ho any amin'ny aosoa fa mody ataonareo pozy ohatrandre dia hoe ohatrany hoe andeha hividy zavatra eny tsena ay tsy mila fanontaniana avy any anareo fa zay mahita an'izany eo ifekazo reo dia fekazo mila hoe ho any tsena mazava fa nanambany amin'ny andriamanitra anay nareo ary zay nahitanareo na lelana vehivavy dia tsy mahala teny mba mety fe zao fihetsika zao satria niara-lahy eno ny teny tatao fanjakana masina teo hoe zao tokony ataonareo zao am'ray andro aranosy ry anahy dia niteny mihitsy hoe fa manino nareo le tanakany amin'ny sesy hivaky ary nyteneny teto zay tsy mila manontany hevitry nareo zany izy satria tsy ahoako zany na tenareo eny na tsy midika am'izany ntsony a fa fotsiny hoe misy valina daholy am'izay zay teniny nataonareo rehefa tsy anajainareo ny an'le manitra anay dia misy valina isaky ny fihetsika am'izay manomboke isaky ny fihetsika isaky ny fanambanena natao zany dia misy valina zay rehefa nateny hoe aleo zany dia miala dia fa dia fadiviseranay
vonazavy takany aty Iaosoa tandehan'ntianay reny contranay hatrany farany vonazavy io naneny anareo tany amin'ny sesivato zay tsy nisy lizaliza tany tsy tany akory ny dadanay aty tany ny Iaosoanay sesivato tsy trahany voninahitra andreo na ny kely azy ngay ny fiangonanay kitsofotsofoanay fa jetilisa ny natsoana tao nampahafantarina ny jetilisa hoe zao ny fiafarany sary ary zay mba tiany Iaosoa fa mba nisitomana ny zay tiany Iaosoa faraparany gagy izahay Eliasy miaramila lantinanty gagy izahay fa navitany tena pôzy be daholo ny rehetrarehetra satria ho any amin'ny sesivato mbola fa nambanina ny fiangonanay zany fa sesivato mbola lehibe aminareo aseho mamonjy anareo io trano be sesivato io rehefa maty nareo atsovy hoe amonjy anareo sesivato io dia atsovy le jetilisa ny menareo voninahitra atao amonjy anareo fa reny le menareo voninahitra reny olona reny matona ataonareo ny aingo be ny pôzinareo nakany na vita tena nanao rehetrarehetra nandany vola nareo fa hita daholo reny sary reny hitanay fa rehefa ndeha hamonjy ny fivoriana masina tao fanjakana masina nareo tsy tealala nareo fa ambany zany fa sesivato amono ty fanjakana masina ity tezitra am'izany zay fa nareo mahazo toerana nareo mety ho azy zany fa aminay tsy mety nambaninareo ny Andriamanitra zay nefa tsy tele tena manaovany zaosonao zao hoe atsao ny Andriamanitra anay zay mba tsara ao aminao ny faratapony tsara ny mety rehefa monosivona tsy misy mahantany anao miteny azany de satsy teny tsy Eliasy miteny azany tsoa raha mampiantonareo re dia mampianto fotsiny ary tena minaza marinareo fa rehefa zao ny fiatsika anareo tena tsy mahay miaraka aminy nareo afaka fotoana foana rehefa tsy manaja ny Andriamanitra anay dia tsy mety aminay rehefa manaja ny Andriamanitra anay vo mety aminay zay ny raha ny Andriamanitra anay azy zay tena manaja sy mipoapoaky eo natreny izy bianaka ahoana nareo nampianarinay ny marina sy ny tsara tokony ataonareo natreny tsy raha inareo ary raha mety nareo misy manao tsy mety dia tsy mivaky lona anio fa nataony Iaosoa hitako tsara mihitsy hoe io vienao mijery am'izay ary jereo daholo ny ataon'ny lomoy ianao mampianatra ny hoe manajany dada iavasy Iaosoa manajany fiangonana masina fivoriana masina dia manomeza manaova fivoriana masina amin'ny fiangonana masina ianareo nampianariko tsara mihitsy izy fa ianareo milaza fa tsy nampianatra tsy manino matona ataonareo le fiatsika tsy nampianatra ny dikazay rehefa nyteny aho hoe aza manaiky ny faharatsiana fa tsy mety faharatsiana io hoe kenao hoe maty kena maso ianao ny amin'ity olona ty fa ny maty kena masonao dia midika eo afa nambaninao ny Andriamanitra anay fa alianao miavana amin'ilay olona fa miady amin'ny Andriamanitra anay ka rehefa le miady amin'ny Andriamanitra anay tianao dia eo ataonay marina tokoa zay sary zay hoe miaditsika zany zay no mahatonga ny hoe manomboka androany Eliasy sy hitaka aminareo fa za tsy miteny hoe dana mivoakany dia tsy vao maso tonga mivavaka mihitsy aminareo fa Eliasy sy hitaka aminareo zay no mahatonga na miteny hoe zaza rabaina tsony fa raha miarabana dia manaja ny dadako za dia manaja ny Iaosoa fa matotsy nanaja nareo izy raha tsy najareo zany ajareo za tsy mino miajaina amiko dia ny dadako iavasy Iaosoa ary ny manaja anazy egalina tsy manaiky manao ratsy ary tsy mety miaraka amin'ny ratsy eny fantako tsy koa hoe mahino zany telo zany vao mody mifampivazabaza zay tsy mila ny zany
satria tarika ny malakarenika efa niainanao zany nay niaina zany tao anatin'ny fotoana ela be anao dia zany miatsara velatsy ambony ray ela fa isaky ny tonga eto ele dia tsy fifaliana ny hitanareo tsony eto aty za tsy faly aminareo rehefa leo be ny amin'ny teny ely dia zandavaka ty tsony zay mihitsy niara ny ilaiko zay nanambany an'le Andriamanitra nareo nanao fa tsy za nambaninareo sese hivato no ambony ty fanjakana masina ty vitanareo ny haingo be mihitsy ny tany tena nahagaga efa nga manana zao le tolonareo nefa dia jentilisa ny natrehanareo tany fa tsy izay akory miara natrehanareo tany fa jentilisa fizay moa efa hipiripiry ny taty fa tsy mba nampiseonareo an'izany fa gagy zay hoe taninareo rehefa tena mihoatra mety o zay fitenenany nataonareo hoe naninona zany toy ny tsy mba ataony amin'ny soazy fihetsika fa le gentilisa satria mety gentilisa ambonimbony klasiny any ambonimbony karazana any dia najainareo fatsatra azy zareo fa le Andriamanitra nay nefa tonga nareo mivavaka ty nefa lalàna dia efa nampianaranareo fa tsy hainy misofonareo izy hoe midera ny dada iavany fiangonana masina tsy hainy misofonareo zany fa nalefalefa fotsiny tato zany teny zany fa tsy mba nety voray sofonareo izy mandeha mandeha fa nataonareo ihany nataonareo nampitovinareo amin'ny zavatra tsisy tsikany mihitsy izy hoe rehefa tsy nanaja ny Andriamanitra nay dia fahalanitra tahaka ny ahoana kely hidiranareo raha tsy le nitoriko taminareo ary io tsy mba indeha mandeha miseho fa efa lasa fataonareo rehetrarehetra am'zay zay zany samy miatrehtra sy mitsakotsako zara tena miteny mihitsy ny ao aretrarehetra dia tsy mandava zany tena miankina dao ny fanamasina am'izay tananao am'izay hoe ianao nahita zatra tsy mety dia tsy mba teny miala tao aminao koa ny fanamasina taokeninareo am'izay mihitsy zarateo tena nareo tena misambisamby zotanao nanana valy ianao ka tsy mba tenenina vadinao fa navelanao teny miala aminao ny fanamasina nana zanaka ianao raha tsy mba tenenao zanakanao no zanakao miala aminao ny fanamasina nanana ray aman-dreny hoe dia hitanao misy hoe tsy mety minangezaka tsy mba nanantenao miala aminao ny fanamasina tsy misy fanamasina avela aminay andeha manao tsy mety miaraka aminareo tsony zany reka tsisy tsony hoany zany fahalalana voalohany ho any aminay dia mitiany dadanay sy eo soanay izy efa mazomakany ary ny fitiavana anazy dia mifanajana azy ny voalohany ary tsy manaiky manao ratsy amin'izy mianaka mihitsy raha izy zay nanao voadareo ratsy sy olana aminay fa raha izy mianaka nanao hoe mba nanatena famany zay manatena gidragidritsika zay tsy miady ny nofonareo fa ny fananareo tena ataonay gidragidra am'izay hoe nareo any tena tsy telala mihitsy nareo fa raha tsy mivaty koa zany nareo fa manambanyle namonjy anareo dia hifankahitsika a tsy miresaka amin'ny nofonareo za tsy mila nofonareo resaka aminazy any fa ny afananareo fandolotsika tsy mba resaka fanasazeo fifandolana am'izay ny ataotsika zao renina ny Andriamanitra neny ambaninareo zay netinareo mody any naniny ny Andriamanitra ny ambaninareo dia zay le teny tambony teo hoe aompopakatoteny le teny mihitsy nefa nyteny ambaninareo ary ny afaratra any amin'ny hoe fanambanina ny Andriamanitra naniraka anay naniraka anely a naninona izy nambaninareo efa vitanareo miaro mpamosavy efa tsy niteny zay atako reny fa aloha za mihitsy any efa teny hoe fa manino ro tsy votanany fa mahatsirako ane aloha
zavatra vely amin'io so aloha izy vo na dia natezitra mihitsy any mety retsaka dia ohatran'izao fa aloha izy vo fa zay ny teny le ifandona dia aloha izy vo tena tozako ny teny vonareo ao za tsy mandroaka anareo zany petrahitra vo miaraka ilesikotra hoe dana mandray fanasany ao so tena raiso mihitsy le izy taka lefa fanambaninana ataonao ihany hoe tsy vakinao aloha zany tena hoe mandray fanahy tsy mendry dia gala zavatra hafa ny fiafarany andana raiso efa tsy rarahinao tso zany teny zany dana raiso hoany mihitsy tena soto dia hoany aporisina renao ina siso zay ny mety aminao matsiko parakaraka ny teninanao matsiko maika ny toerinao dao zany te dia ataovy a fa kosa fandona mely a fananao za tsy teny miady amina vatananao fandona mely a fananareo zay hitananao azay fandontsy dia hitanareo iny izy le mifandona io tsy mila fampiresana izy le fandona sy tsy fandona satria le fanteny nanenona nambaninao ny andriamanitra naniraka ka raha vao maninao naniraka anahy dia mifandontsika rehefa nakaiky any any aza mandona ny andriamanitra zay naniraka anahy na dia tsy rarahin'ny olona tsy rarahinareo olombelona fa zay mirarahana azy fa na dia tsy hamalany akory ny andriamanitra anay zay fitenenana fa zay manatsa azy foana ary zay tiana azy foana ary zay mekokeo misy mianaka foana mandrapatapiky ny fofonainay na dia tsy hamaly anay raha ny anay mohatra zany tsy mampanina anay zany fa inareo rehefa tsy namaly anareo nama dia nambaninareo nefa ditinareo hoe taiza monareo mba afaka tamin'ny fahotanareo tamin'izay miaina anareo taiza manisy any zany sary zany teo lalakarenareo hoe lasa tsy ny nanotainsononareo raha tsy rehefa niona tamin'ny oso azy nampianariko anareo nareo ka rehefa tsy mety anareo ny afaka fahotany mainareo tsy mipetraka tany dia nijanona tany fa matonareo nakaty tsara ny afaka ny fahotana ary ny ainanareo zany ka raha ohatra ve tsy mamamalareo ny andriamanitra dia ambaninareo izy nefa nampianariko hoe ny goavana indrindra ataonareo raha vitany satria ny hamonjy anareo ke ny planina ny hamonjy an'le fananareo fa tsy nisy nampanantenanareo mihitsy hoe hamonjy nofonareo fa nareo afaka mamorona fampianarana ny misenareo hafa efa zay komonareo hoe zay efa nahazo teny taminao fa tonga ianao hamonjy nofonay zay zany mafinaritra zay atao hoe mafinaritra dao le zaka ny forononareo mafinaritra tsisy resaka hoe manaona fa fataonareo izy dia fa mafinaritra zay zany mafinaritra le sary nataonareo mafinaritra fa mamorona teny avena tsy fantatry nareo avena aminareo izy ka ny akotsiny zay mazava be miteko sy manao marina aoka manao marina manao tsy marina aoka manao tsy marina foana izy dia miatranareo zay teny zay aza manatikatana anao fa tena mba fotokazo sigorona am'izay tsika za tsy mananareo dia nako tsy mila manana satria maninona raha tena nalahelo an'izany Elia zany areo dia mafantatra fa nirahany ero soa azy zay ny lehibeko zay ary za nampiatralo anajazy ary za tena manajazy nazy raha ho any aminay nareo dia tokony najainareo n'le tompotrano fa le tompotrano andehananareo dia dada evasoso nampianariko ny fanajana fa tsy nataonareo izy zava zany fa raha zava kely oatra reny tsy vitanareo maika aveo rehefa mana problème nareo ny anana vakina fotsiny dia sary reny hoe olona manao foana le olona fa reny rehefa manana problème olona dia mivadiky reo mazava be zany kapakapa raha dia efa vitandreo mitsipakaleo hoe miaingo fiangona masina ny dada iava rehefa nateneny aza manao ny kapo fa tsy mety kosa hoe fa nataonareo izy fa zany teko zany tsisy zany teny misofinareo ary tsy mila valiranao ty tsisy zany teny fotsiny io zay daolo nefa nitenenina fa tsisy zany fa raha nisy zany na rahanareo zany fa tsisy zay dia mifandona ny fanahytsika fanahany Elia mifandona aminareo io areo mifandona ny Elia zay rehetra nanohitra ny teniny Elia zay nomeny aosoa zay rehetra
tenina voakanely any efa tsy naranao dia mifandona amin'izay tsy mila miandry zay ahy zany zay ihany ny fitsarana vao miona aminareo fa ny anely ahy aty dia efa mandeha ny anely ahy ely ahy koa mahita anareo koa ny fitsarana tsara angataka amin'ny iaosa hoe aleo zahay tsara fa tsy hijana amin'izay tsy mitsara zany aleo misy zany hitsara anareo atleast za tsy mamindra fo aminareo zara zao tsy amindra fo aminareo tsoko za mamindra fo aminareo foana natolany so am'teny aza mitsara ianao fa mety miova ny fitsarana naovanao anazy non zay mihitsy le za contraire ny hitanao eto lay teny ely ary hitanao eto lay tena tsy mety amin'ny ely ary vao manambany anao zay ty ihany ny teneko anareo raha naherinareo dia tokony afaka anareo tamin'ny fahotanareo ary raha naheriny Andriamanitra na tokonareo tany dia tokony afaka anareo tamin'ny Andriamanitra tamin'ny fahotanareo ary tsy tokony nakatinareo fa matonareo nakaty mafantatra fa tsy navita ninina ny Andriamanitranareo tany ary rehefa tsy navita niny Andriamanitranareo ka tongaty mampianariko anazy amin'ny Andriamanitra azy maniraka inareo naninona ny tsy najainareo izy ho any zay nanaja kosa tsy midonenanareo zay teny zay fa izy ty fa mandesa ny fanahy anakiray am'izay ty teniko ty tsy azo manaovana hoe za zao na tsy misy idira zany tsoro ty teniko ty fa ny teniko ty dia fitsarana mahitsy avy any amin'ny lanitry ny lanitra mihitsy ty mandeha ty tahaka ny ely amin'ny tsara fa zany ely ahy zany efa mitsara dia na hoy na nao ary mihoatra lavitra ny mpitsara rehetra rehetra dia efa miteny ely ahy tsy azo anaovana sentiment na aminareo ondrikely reo ary fa mitovy amin'ny fitsarany ely any anatin'ny fitsarana ny fitsarany ely anareo koa deny mbo rehity dia efa manombo zay zay natonga manonteny hoe azo mamelavadava anazy antsony fa tsy azo anaovana azy antsony ely anareo alelana pelaka tsara azy metimety koa ataovy tokakompatanana ramba teny sy miala iny le ravaka vi fatombony no vava fa lasa mamena ntsony hoe maninona ny tsy mafampiarava kosa nareo fa oara-tsy olona ndreny refa mpanaratsy ny teny izy efa maninona zany tsy mafampiaravana ny fakita dia kompakompantanana mety ataonao fa aza miteny io tsy mivavanao io zay any ny afako menanareo fa ny tsara raha tena mety ataonareo aza mody mahita tena manoro hevitra anareo mihitsy ny aza mody mahita anazy zany efa tsy mety aminareo tsony mahita any tsy mety tsotra kely ny antony satria nareo tsy ndarany teniny ely ahy fa azy ndarany teniny ely ahy kosa dia za tsy hanavaka anareo hoe iza i tsy miditra amin'izany kosa fa nareo kosa dia ahely fifaliana foana ao anatinareo ary tsy mila hoe zany nazo an'izany fa na mandeha automatika ny teniny ely ahy automatika dao ny zany rehetra zao ho any zay tsy mba nanambany teniny ely ahy rehetrarehetra dia automatika koa ny fampandehanany eosoaza ny teniny ely azany aminareo dia mifandotrahana ny fifaliana vao hoe miboiboiky any aminareo any noho ny amin'ny fanajanareo an'izany dadana iavasy osoazy any ho azy zay tsy mba naraha zany kosa ny fananareo ary ny fandonambely ao fa trop loatra le fanambanina ataonareo tena izy tena mahay miatrava vela tsy be mody mahay manao fihetsiketsena manoloana maso fa ry ambadika ary izy aka zavatra hafa no atao ely ahy tsy mba fanaovana azy zany ely ahy egalina pure madio dikan'izay tena tsisy fangarona ary tena fahamasinana sainteté zany ny atao ely ahy zany ary tena fahadiovana tsisy kianina velo tsara zay tsy mety misy ratsy ao amin'ny ely ahy ary tsy mety manaiky ratsy zany ely ahy zany zany no ivo ny fahatsarany lanitry ny lanitra
rehefa nampidininy ety izy ny centre ny fahamasina sy ny fahamarina. Zay ny atao hoe liapelo lalana ny dada Iavasoa ao amin'ny daholo ny atsarana sy ny fahazavana, ao aminazy ny afo mandevina, ao aminazy daholo ny rehetrarehetra momba ny lantilanty ao amin'ny dada Iavasoa araka zay menana azy, ka tsy azo kitihana zany Eliaza amin'ny fahamasina ary tsy azo kitihana amin'ny fahamarina. Nambany loatra ny Eliana re hoe tsinitsiny zany fa mety daholo zay tao amin'ny fizy miresaka fotsiny mahafinaritsy hoe miteny fotsiny agaro nga misy maniny zany e tsisy maniny zany mety be ho hitatsika eny toy hitatsika eny toy fa mbola veliko ny teny fahoanitsy nanaja ny teny nankatolo teny tsy mba nety ny fangaro tamin'ny ratsy mihitsy nankenana na ny afara tamin'ny fiahinana ny fiafarany ho ampitombony ao soany ny fifaliana ao anatinareo ary tena hitombo tena fitanareo izy ho atao eninareo mihitsy ny zany hoe manahoana ny fanavany dada Iavasoa ny olona tia sy manaja azy. Rehefa tsy maino zany mietrereta zany zay teny fa tsy nohony aminareo ko tsy andefasako nitsodrano azy mendrika an'izany fa tamin'ny heriny tsy nandefa fa za mandefa am'izay nohony amin'ilay olona tena zay miady mafy any Eosoa tsy ho ampitoveny Elia kosa ny tena miady sy ny tsy miady fa Elia tsy manontany tsony sady tsy hanao an'izany tsony eny ho alarana nambany reny avelako nareo tsara androany ana vao me mety teny amin'le ray aman-dreny nanao ny zanany hafafa andana miveriny any ampilasinareo hatramin'izay nareo mama namerina anareo fotsiny amin'ny toerana tsy mahazo fa za vao me teny andana miveriny any ampilasin'le mpandray ndana mihitsy makeny mapety tsara ny aditsika zay mapety tsara ny fifandonatsika zay fa matoana navita za matsy efa mavita hoe nanambany an'izany Eliaza zany hoe tsisy nininona kambo ny olo io a tsisy fahefany io tsisy nininona io fa blogany olona fotsiny io ary androany hoe mandidy amin'ny mama am'izay misy motsy no mbola misy natao tsy raisiny intsony ny olona tsy misy mahazo mandray olona tsony ato foana manomboka androany ny fandraisana anareo tsisy mamany problème anareo tsony foana satria may mandeha amin'ny lalakalery any Eosoa ny fahamarina anareo rehefa manana problème dia ndana makany amin'ny Eosoa any nareo miresaka any aminazy any fa izay tsy mamatsony ary tsy hamanitsony zay efa menareo ny fampianarana dia samy mandeha amin'iny hainareo mandeha amin'iny tsara tsy hainareo mandeha amin'iny anareo zany fa tsy anay mihitsy fa tena veriko am'izay teniko hoe satria efa misy am'izay nefa nambarinareo dia tena sokafako mihitsy ny am'izay rehetrarehetra mahazo mitoetra tsy misy anina anareo zany tsy fa zay fotsiny efa nyteneniko zay fandonitsika rehefa nanao ny Andriamanitra ny ena fa ty anazy ny teny iny fa tsy anary dia fandonitsika dia fainao tika zay fandonitsika fa ahoana moa nareo mifandona aminay nefa noroany any anao nanao mifandona aminay galona petako hoe any zay fa aveko mahazo fifaliana tsara mihitsy ny zay rehetra nanambony ny Andriamanitra ny ary tena nanajazatra ny fa tena toy izy raha vao may ampitombona ny fifaliana zany avy any Eosoa azy ny teny zany fa nanambany ny teniny Elia rehetrarehetra zay ho fanajana ny Eosoa sy fitiavana dia tsy nirarahina mihitsy ny teny tsisy aninona anao zany eto tsisy manino zany fa kosa fandona ny fanatsika fandona ny Elia eno fa tianao natao matinao navitanao zany tsy nirarahany Elia eno nanambany any Elia anao tsisy dikany aminao zay hitanteneny Elia tena mety be am'izay mihitsy tsy izay tsony miteny hoe ahoana ry zaka ry tsisy an'izany ainareo nanakaleanareo
hainareo fampianary iombany masonareo izy mainareo ary vokatriny fahaizanareo ny fampianarany misy aloha tonga nanao foana ho any sasany zay hevitra fa tsy nanao foana ka tsy nanao foana tokoa nao matona vitandre mety reny matona ataonao donc zany tsisy lavana anay tsony am'zany hevitra zany ho an'ireny karazan'olona reny a dia efa tsisy lavana anay tsony karazany aindro anatiny dia aleo tsy manatona anay tsony koa fa tsy mety amin'ilay koa le zay le atonontonona any zay raha manarynareo a mampanisy ny tokoteny raha manana olana nareo a dia atao voatra le fiainareo hatramin'izay va ao am'izay aizanareo anazy any mahazo makany amin'ny dadarabe nareo fa zay koa mety areo mahazo makany nareo tsy olana zany fefainareo ny fampianarana eo ty ny fampianarana nomenanareo ty satria arakaraka ny tenenana hoe aza manao an'ity vao maina lovanareo any hoe voninahitra ny dadanay sy osoanay a dia arakaraka ny tenenana zay vao maina amaninareo ny anemanjay ka rehefa nanambany narina tsy moa zany zay zay teny tamin'ny androany ina moa zany midiaritena andro midiantsika teto fi androany nampisehoanareo fa tsy mety aminay miaraka aminareo zay no nataotsika tsy mety aminay tsy mety aminay faray anareo dia mety andrananareo mivelany amin'i Jesosy any mety aminareo verinany mety aminareo any eny tsisy problème any Jesosy any mety daholo zay atao any ohatra nitianareo io any any mety amin'io fa aty aminay ty tsy mety amin'io aty aminay ty zay sarotiny ny andriamanitra ny andriamanitra misy ny koa saroty dia mazava azy fa tsy mety aminay izy ary lozika be zany nareo no nanao anay fa tsy mba zay nanao anareo ary zany foana hatramin'izay zay tena nampiahatra tena mikely aina nanolo hevitra hoe zao ny atao fa nareo mihitsy le izy tsy rahainareo mihitsy le izy ny ataonareo ihany ny ataonareo ny fihetsikinareo ihany ny fihetsikinareo ary tena problème mahamparahibe ny sarety rehefa vonareo dia mimody manatona anay afaky nareo ny ataonareo ihany ny ataonareo karinareo ny mioso am'izay misy aninareo mamany vao any mioso any daholo zay problème nareo zay fa hoany zay tiany oso any raha tena tiany oso anareo mafantatra ny tiako tenena rehetrarehetra nareo zay fa za tsy afaka hiteny tsony izy antisy ty tsy miditra am'izany tsony any fa raha tiany oso anareo ainy oso foana ny momba zay tiany oso hainy zany ka za tsy miditra am'izany tsony any oso arehetra zay sady ny mampety anazy efa eny anareo ke le fampianarana dia adalaza etsina le fampianarana zany fa nteny efa io fampianarana dia io ana hainao ny sy tia le fampianarana any ka mbola fotonao zany ka anao moa zany efa nazo teny koe aza male fampianarana samy mandeha am'izay mety efa ny zanaro ny teny ato am'ty fanjakana masina ty fa zay teneny koa rehefa misy samy teny zay tsy naino am'zany zay zany izy mba samy manana ny sofo samy manana ny zavatra enina zay ny teniko a dia ny endry mahita ny loza tamin'izay teneko zay dia mihery izy fa ny adala mandrosika avo petako aminareo am'izay le teny fotokasy volony izay manina manatony zany efa miteny rehefa manina dia manatona ny oso a zay any mitady hevitra fa za tsy manana tsony ianara ny fantatry hitsara anareo raha zao no mahafinaritra anay eo tena efa mba trop kosa ny tiana atao ty fa tena efa mba tena mitady ny hevitra rehetra tena hatsara anareo maso ny dada iavasosoa na ataoko daholo ny fomba rehetrarehetrarehetra na mpianatra na nolo-hevitra nanao be dia be ny zavatra nataoko tanao tena zavatra afa ny avoakanareo ary vitanareo manody mampiresaka anahy tena izy fa zavatra afa ny ataonareo fa zanga miara mitsikombafomba amin'ny ratsy aminareo zanga miaraka amin'ny mpanao ratsy aminareo sanatria le zany
zay manaja ny Andriamanitra ihany mety aminay nefa ny sofinareo efa manana saina hafa anatiny so ny nareo efa hafa ny nareo mahazo tsy manaja ny Andriamanitra any am'izay andehananareo amreny manao an'izany fa ny ane tsy zany nampianarinay tato fa nitato hoe manaja ny Andriamanitra zay no atao le tato zay no teny nampitondrainanay dia zay no nampianarinay dia zay koa ny ampianarinay anareo lekokazay tsy avenanay fa avy any am'izay anareo any ny anay hoe manaja ny Andriamanitra iny anay nefa nefa mazava fa raha reny kely biby kely iny raha hoa tsy vitanareo komay velingeza kely ane zakapa zany kely ane zany karaha ny amikely raha tsy vitanareo dia avy any amingeza aveo hitratranareo fa raha va misy zahatra ho problème andao dia efa ataonareo e tahaka an'le sasany anao tena navita ny teny hoe samy manana ny fandraisana io teny io a zay mihitsy le natao tamin'le teny teny ko amin'io natao an'izany ny vany samy manana ny fandraisana io teny io nefa dia teny mazava be zao le teny alefa keto tsy ohatra ny nataoko fa teny direkta hoe zao teny vany le avy any samy manana ny fandraisana teny izay tsy zahatra amin'io vato a tena misy olo tsisy moa voamiana tsisy vaiko mihitsy ny rehetrarehetra fa zay fotsiny any tsy fanarepakynareo kono zay zany ny andidiko amama tsy mahazo mandray rehetra fa raha misy ary zay andray anareo dia tsy mety za mihitsy mandray anareo araky teny ilaina tsy mety aresaka dia zany mandray anareo ary raha resaka fanahy io resahana io raha resaka zavatra fa zay tsy mandray anareo zany tsao zao samia mamanalaka reny efeny anareo ny fampianarana sady zay koa ne tsy mpamahalalaka re anareo zay ne mpanoro lalana anareo zay ny asany hoe manoro lalany ko le toro lalana rehefa nomeko reny daholo inona ro nomeko anareo inona ro nomenareo koatra zay matosa anareo tonga ty anatiny aty nandika n'inona reo ndika zay ka zay tsy mpamaly le mandika lalana fa rehefa nidikainao ny teny eo soa dia endaso ny fitsarana ohatsy nyvalina tsotra kely satria tsisy niteny taminareo hoe za mbola maha problème voaloha zay tsy mpamaha problème alo tsika raha samy manana problème ty tany ty samy manana tsika ty ka tsy mpamaha problème zay any fa resaka fanany fampiresantsika eto ka raha manana olanara-panana reo ny tena maha problème fanana reo aterina dilety iny fa tsy mahazo misy mamany intso zany efa ty fa miteny hoe tsy azo naloakolona zay dia nareo tsara am'izay le tany mangily firy rehefa misintaka aminareo elia fa ho any zay nanaja miteny elia kosany tsy manana olana zany nareo fa saingy mitovy atria za tsy nirana hoe sarao le nanaraka tesitsina raha tsy isy an'izany hoe raha nobaolo nareo fa tsy tovizanareo am'reo nanao an'izany fanambalina teny elia zany nareo fahafolonareo fa zay nanao lelia kosa dia alahelo lalandava izy alahelo lalandava nareo tsisy lina afaka mampahery teny nareo tsisy manino voamay mahafinahitra mety be mihitsy izy aveto tsara ny tempo zaza tokatonina rehefa tsy te hita zahatra mafy dia mafy amelianao anao aza manatokatona anatsony fa raha nambany an'izay tempo zay raha dia vomay atono dia amporisiko ianao anatona ana mihitsy rehefa zay ntianao rehefa nambany any elia ianao tahaka rehefa naonao hatram'izay dia atony ary za entaniko ianao anatona rehefa nambany anay ianao fa tsy tokony nantoko n'izay mombanao ary rehefa orinan'iny fa ny teny mahatsy hoe zaza atao an'izany rehefa ny teny hoe aza manakaiky anatso dia misy dikany anatony teny izay faronony amin'lefa fitiavanao manotra anata mbola anao dia manaova ary efa ny teny aho hoe zaza tonona intsony anao tena anatiny anao ty anatiny fa za fa tena zaza tony
fa zay tsy mamanino zany a raha za ely azy andaningena aloha fotsiny a tataka andaotsika hoe misy anatinana mbola manaikanareo a za mbola fo natony fa zato tao fifinanao tapika ny finareo tsy haiko na elo na tsy haino a efa nteny hoe za zatono nefa anao mbola nanao ihany vampy anao zay teniko zay e tsy misy manontany hoe mazava anao sa tsy mazava anareo tsy manontany an'izany tsy manontany satria maninona nareo i afaka hiteny hoe mazava to teny hoe tsara fa nao zany miatra aminareo nefa aveo tsy misy miatra aminareo kely izy lany any fotsiny lany any fotsiny zay miteny raha soa n'ilay tia mihaino teny sy mianatra ary mankatoalité satria mbola misy an'izany ao zay any mety firaritsy hoanina nolotrany fanambany hoany zay nanambany midavako tsy makany anareo zay teneniko eto hoany zay nanambany ao soako tsy makany anareo zay teneniko eto tsisy makany anareo zany lany andreo fotsiny areo pereke fa tsy zara hoe laza makatytsono afa-tsy mety io lerana ino zany daholo nareo efa nany vaovao rehefa nampianariko eo manaova kravaty tsy mila manontany hoe miteny satria tsy mila an'izany tsony ely a tsy mamerimberina tena rehefa miteny de zay mety anao tsara tsy mety anao zay tony izy efa navoaka tato zany atany fitafinareo ny akanjareo mboary ny akanjonareo voka vehivavy tsy anao fitafy pataloha fa tsy mety anao mahazo ny pataloha daholo am'zay izy androany na izanareo mahazo ny pataloha ndany zara moa hoe mahazo makany am'dadarabelo mahazo fa hainareo ny lalàna nomenanareo ho an'zay teo any amin'ny lanitsilinaty hainareo ny lalàna nomenareo io bokinareo izy lany any fotsiny fampiresaka hoe hoe za rehefa hainareo kely izy hainareo izy nefa le zavatra hay mihitsy ty zany samy manana nyfandraisany anazy iny anareo fa zay teo any amin'ny lanitrinatra mahay ny fandraisany an'iny ary le tsy ho any amin'ny lanitrinatra mahay ny andraisany an'iny koa samy mahay am'izany reo de fibio zay lalakarenareo amreo zay teny androany de samy taineo soaany zay mendrika zay teny zay hoany tsy mendrika zay teny zay tsy makany anareo le tenylay zay farana teny de zay tena zay mazava ve zay teniko zay mazomotozay tsisy mivo a mahazo tsy manao rakitra tony aloha tsy manao mihitsy mahazo tsy manao rakitra mahazo tsy manao retareta azy tsy olana mihitsy hoany fa hoany zay hoany aminay mafantatra ny atao hoany le tsy hoany aminay mafantatra ny atao zay zay ny ataotsika eto nanombo zao mazao am'izay ve